Nosy tanindrazako, zay navelan'ny razako. Afoko anamirako, ry Madagasikarako. Ry vahoaka Malagasy any an-tanindrazana sy manerana an'izao tontolo izao, araka ny fanambarana anankiroa izay efa nataoko teo aloha, noho ny tsy fandraisana andraikitra, noho ny tsy fihenoana sy famaliana ny fitoriana izay nalefako tamin'ny toroka mikasika an'i Ravatomanga sy izay komplisiny rehetra, dia nanapa-kevitra aho androany fa, voalohany, ry vahoaka Malagasy, ampianareo ny tenako hisambotra an'i Ravatomanga sy ny mpiray petsapetsa aminy rehetra. Andriamatoa Ravatomanga, tsy hamelako ianao, potika ny firenena, potika ny taranaka, rava ny harem-pirenena. Efa manomboka tonga aty amiko daholo ireo porofo alefan'ireo mpiray tanindrazana amiko. Fantatro, tsy manam-bola be ohatranao aho, fa tsy hamelako ianao Ingahy Ravatomanga, tsy hamelako ianao. Ry vahoaka Malagasy, manomboka izao, arahanareo, henoinareo ny baiko izay alefako avy aty isan'andro. Tsy ampafirin'ny olona be vola io fa vitantsika io. Andao amboarintsika ny firenena mifohaza. Ianareo, foloalindahy namako, rahalahiko, manamboninahitra jeneraly, na ny mbola miasa na ny misotro ronono, manamboninahitra ambony, manamboninahitra, manamboninahitra lefitra, vata miaramila, zandary, Andao hiara-hifoha hanarina an'ity firenena firenena malalantsika io, andao asehontsika ny vahoaka ao an-tanindrazana fa isika ny tandroka ary ny vozona. Aza manaiky kolikoly, aza manaiky tapena ingahy Ravatomanga sy ny complice-ny amin'ny vola. Araho ny baiko ho an'ny tanindrazana. Madagasikara ho an'ny Malagasy, Malagasy kosa ho an'i Madagasikara.